Rehefa mihoatra an'izay 1000 andro izay dia tsisy n'inon'inona azo atao intsony nefa ireny zaza tratry ny tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka ireny dia zaza izay tsy afaka hivelatra intsony na ara-batana na ara-tsaina. Tsy raha mbola miaina amin'ny heriny a dia mampihinana aty an-dopitaly a. Rehefa ianjadian'ny tsy fanjarian-tsakafo matetitetika mahery vaika sy ny aretina ny zaza hatrany am-bohoka, hatrao an-kibon'ny reniny izany mandra-pahatonga azy 2 taona dia tratran'io tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka io, retard de croissance na hoe malnutrition chronique hoy ny fiteny frantsay azy. Aty amin'ny faritra valo, ny aty afovoan-tany izao no hita fa tena ambony ny tahan'io tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka io. Ny fanjarian-tsakafo anankiray dia tsy dia miankina irery fotsiny amin'ny hoe fisian'ny vokatry fisian'ny sakafo izany fa mila mahay mampiasa ilay sakafo araka ny tokony ho izy, mila sakafo ara-pahasalamana. Mila mahay mampiasa ilay sakafo, mila mahafantatra aloha inona izany sakafo ara-pahasalamana izany ary amin'ny fotoana inona no tokony tena mahasaro-pady izany hisorohana an'io dia hoe fotoanan'ilay mbola mitsaika izany hoe ilay vehivavy bevohoka sy mampinono mila ampy sakafo tsara, mila voaomana ary mila salama tsara, izany hoe tafiditra ao daholo izany na resaka ara-pahasalamana na resaka ara-pidiovana, fidiovana, tafiditra resaka fanabeazana, kolontsaina satria araka ny lazaintsika teo hoe na misy ary ilay sakafo dia mety Tsy ho hain'ilay olona ny fomba hisitrahana ilay sakafo ho ara-pahasalamana. Ny zava-dehibe aloha dia ilay hoe sakafo miovaova sy maro loko. Sakafo miovaova sy maro loko izany hoe tsy ny vary irery izany fa miampy atao hoe sakafo hafa ary voakarakara amin'ny fomba madio ary voakarakara amin'ny fomba Tokony ho izany hoe fomba fandrahoana koa mbola hianarana manokana izany mba tsy ho simba ireo atao hoe singa rehetra mamelona ao anatiny. Tsy ny vary irery fa miampy anana, legioma, miampy voankazo, miampy hena na atody na voamaina, miampy rano koa izany, rano madio fisotro ilaina, ny ronono sy ny sisa sy ny sisa. Ka raha vary fotsiny izany no betsaka ao amin'ny sakafo malagasy dia mazava ho azy fa tsy ho ampy hitondra ny singa rehetra ahafahan'ny zaza mivelona mitombo tsara na ny sainy na ny na ny vatany izany araka ilay notenenintsika teo na ny vehivavy bevohoka na ny vehivavy vao mampinono. Eny ny olona rehetra izay hoe miasa koa mila hery entina miasa, mila afaka miady amin'ny aretina sy ny sisa. Azo atao koa ny mampiditra tsikelikely ireo sakafo hafa afaka mahasolo vary araka ny tenenintsika hoe ny apemba, ny any atsimo izao any ny vomanga, vomanga ilay atao hoe volomboasary, patate douce à chair orange hoy isika, azafady vomanga izy fa somary mavomavo izay ny nofony, ireny dia tena ambony ny tahan'ny sakafo mahavelona, singa mahavelona ao anatiny, eo ny ananambo. Fa raha hoe ilay solon'ny vary izany dia azo atao foana ny manatsara hoe mba manovanova koa. Ny fisorohana no tena zava-dehibe izany amin'ny alalan'izay hoe fanabeazana ny olona, fampahafantarana azy ny tena dika amin'ny hoe sakafo ara-pahasalamana, ny maha zava-dehibe azy hoe ilay arivo andro voalohany satria rehefa mihoatra an'izay arivo andro izay dia tsisy n'inon'inona azo atao intsony nefa ireny zaza tratry ny tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka ireny dia zaza izay tsy afaka hivelatra intsony na ara-batana na ara-tsaina nefa ireny no tompon'ny ampitso izany dia mihena tanteraka ny fahafahany atao hoe mivoatra izany.